miobio an Jehovah ary tany rehetra, manompo an Jehovah amin'ny fifaliana, makalesa eo anatrena amin'ny fiobiana. Aoka ho fantatrareo fa Jehovah n'Andriamanitra, izy nanao antsika ary azy isika dia olony sy ondry fiandriny. Midira eo amin'ny vavadiny amin'ny saorana ary eo an-kianjany amin'ny fiderahana. Misaora azy, mankalazany ny anarany fa tsara Jehovah, manak'izay ny famondrampony ary miatra amin'ny taranaka faramanimy ny fahamarinany. rahainay izay ny an-danitro amasinany ny anaranao tonga ny fanjakanao atao any sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra misaotranao zahay noho ny amin'ny sabata fitsarana izay nomenao anay mino sy mahatoky izay fa efa manomana fitahiana ary anome fitahiana ho an'ny olonao tokoa ianao amin'ity sabata ity ary ambon'izany dia enao le Andriamanitra masina izay iankofana any an-danitra sy ety an-tany enao tokoa ane hanamasina ny vahoakanao amin'izao andro sabata izao. Ny fahasoavanao ane ho aminay tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ataontsika n'Andriamanitra ary mpiaino malala isany ny saotra sy ny dera ary voninahitra amin'izao sabata izay ahafahantsika miaraka avy amin'ny alalan'ny fandaharana ao anatin'ity radio sy ao anatin'ity serasera ity isaorantsika Andriamanitra satria manana tombotsoa hatranytsika, mbola manana fahalalahana afaka mifampizara izao fandaharana izao ary miara-batsika tsirairay avy any atokantrano any, manonona ny fiadanan'ny tompo amintsika ary ny fahasoava amin'ny tompo ane anendika antsika rehetra amin'izao tontolo sabata izao. Andaontsika anoy ny fotoana dia ho ataontsika ny larakira fa 5:30 ho ataontsika amin'ny feno fitiavana izany, ataontsika ampavitriana izany ary ataontsika mba ho fanomezam-boninahitra sy ho fiderana le Andriamanitra izay naharo zao tontolo izao. Kutukurira ilai fiti maeri fafiti abanama mamerina niberi orira ira tifukuira fatenati ilai pamuzina Irau lai faefanabe manufani paluta natin malemi azare hajesi zauni uta o ira jifuku ira fatenati ilai pamuzina Irau lai fumanguraka rasenjanau tumani manarina raputraka nuni unjatani o ira rifuku ira fatenati ilai pamuzina Irau ilai piamina Mia isimitanju Naitana misakamina Nali
fitiavanatra mitona hoanyandanitra onina mandrakiza orira ira refoko ira fatena ty ilay mpamonjina. Tonga eo amin'ny vakiteny isika izay natokana ho vakin'androany, manasanao mba hanokatra ny baibolinao izay voasoratra ao amin'ny filazantsarany Jaona. Filazantsarany Jaona toko 4 ny 7:30 sy ny 100. Andeha ho vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Jaona toko 4 7:30 sy 100. Ary izao ny sitrapony izay naniraka, dia ny tsy hamelako isy very izay rehetra nomena, fa hatsangako indray amin'ny andro farany izy. Fa izao ny sitrapony raiko, dia ny ahazoany izay rehetra mijery ny zanaka ka mino azy fiainana mandrakizay, ary izao hanangana azy amin'ny andro farany. Ho tahinany ny teny ka asoa antsika tsirairay avy. Hivavaka isika. Tompo Andriamanitra io rainay izay any an-danitra, akory ny alehiben'ny hafalianay, satria velona trapamonjena izahay. Nantsoinao amin'izao andro sabata izao, mba hiaraka miombona aminao, hiaraka idera ny anaranao, hiaraka hanandratra ny atsaranao, satria ianao ny tsara sady mandahatra ny tsara amin'ny fiainanay. Dia rahalaza voninahitra no asandatra eo amin'ny seza fiandriananao, Andriamanitra ray zanaka fanahy masonao. Fa amin'ity sabata ity kosa dia manantena ny teny fikasanao izahay. Mino sady izay Tompo, fa navelanao ny elokay, nofafanao ny fahotanay, ka dia adio eo anatrehanao izahay. Manamasinanay tsirairay avy tahaka ny mahamasina ny sabata. Areo ka ity sabata ity mba ho sabata manokana amin'ny fiainanay, anamarianao indray ny mahazanaka ao anay. Androany mivavaka manokana izahay, mivavaka ho an'ny tsirairay avy aminay. Tompo Andriamanitra io, aoka ho toavinao ny teninao, fa izahay reto le tsisy ho very. Rera sanatria ho faty izahay, dia anangana anay amin'ny andro farany tokoa ianao. Aoka ho toavina aminay ny teny fikasanao, fa omba ny vahoakanao isan'andro ianao, mandra-piavinao eny amin'ny rao alanitra. Misaotra noho ny fahazahoana izany teny izany ho anay, ary aoka ny fanahinao masina ampianatra anay, hitaridalana anay, ka ampahazo antoka anay fa zanakao izahay ary zany tokoa izahay. Mivavaka izay Tompo ho an'ny fiangonanay, fiangonanay izay fa notaritinao, ivoaka avy eo amin'ny maizinao amin'ny fahazavana mahagaga. Aoka Andriamanitro ny tsirairay avy aminay, mba ho kasiana ary mba tsy ho levina ny finoana izay nomenao anay. Mivavaka koa izay androany ho an'ny
ireo mpitondra isan'ambaratonga ny atao amin'ny fiangonana hatrany amin'ny conférence générale ka hatramin'ny fiangonana tsirairay avy ka sio amin'ny alehibe ny fitiavanao izy ireny tombo ary eo ka ny fanahinao masina ny metsilo-tsaina sy fahendrena anome ny fanahy ny fahatahorana anao ary ianao anome ny taridalana rehetra mba hoentina mitory ny filazantsaranao mba ho avy tsy ho ely ianao ary andray anay tokoa ho any aminao dia ho any aminao mandrakizay izahay mivavaka izahay ho an'ireo tsy salama rehetra na ny any amin'ny hopitaly na ny ao an-trano na amin'ny toerana maro samihafa ho Andriamanitra eo tahaka ny tamin'ny andro sabata fahiny no mba ankatahanay koa anatsorana ny tananao hikasika ny rofinaretina rehetra ka ity sabata ity mba ho sabata fanasitranana ho an'ny tsirairay avy mivavaka izahay ho an'ny izay mitondra ny tenin'Andriamanitra androany osory amin'ny fanahinao ny molony tompo ka hiteny amin'ny alehibiazany ny voninahitra ao ane izy ary ny fanahinao hiasa aminy ny fanahinao hiasa aminay ka tonga anay ho lehilahy sy vehivavy ahazo ny teninao ary anaiky izany andray fanapahan-kevitra ny andany aminao indray amin'izao sisa izao tomboera amin'ny tsirairay avy tompo amin'ity sabata ity ary raha tapitra izao sabata izao dia mba ahazo famelombelomana avy aminao ane izahay tonononay izany vavaka izany tsy noho ny aminay fa noho ny fahamendrehan'i Jesosy Kristy zokonay ho anao Andriamanitra ray zanaka sy fanamasina ny dera sy ny saotra ary voninahitra mandrakizay amen amen. tonga eo amin'ny fanompoam-pivavahana manokana ho amin'ny fanatitra sy ny ampahafolony isika araka ny mahazatra antsika dia andeha ho vononontsika eo ampelantanantsika izany ary ao anatin'izay dia hanao vavaka mangina isika amen. Rehefa nanao an'Andriamanitra ho loha laharana William Miller no heverina ho adala William Miller rehefa nametraka an'Andriamanitra ho loha laharana ina nefa nylesina azotsika tsoana amin'ny fiainantsika tamin'ny nanaovan'ny William Miller loha laharana an'Andriamanitra. William Miller dia lehilahy nahitsy olona fatra-panaja ny lalàna ary izy dia tsy nihevitra mihitsy hoe ny baiboly no marina saingy hita ireny zavantranga tany anady izay tsy haintsika hazavaina dia nitsimbadika mihitsy ny fiainan'ny William Miller nitsimbadika mihitsy ny fahatan'ny William Miller izao tontolo izao nanontany teny izy hoe raha ohatra ka ny lalàn'ny natiora ozy izy no tokony hiaina ny zavaboary eto ambonin'ny tany nahoana izany ny tsy maty tany anady
rehefa nyrefidrivotra teo akaikiko ny tafondro, rehefa nydrividrivotra teo akaikiko ny bomba. Nanapa-kevitra izy fa handinika sy hianatra ny soratra masina lalindalina kokoa, ary nanapa-kevitra izy fa raha vao tafaverina ny an-tranony any Whitehall any New York izay toerana misy fiompiana anazy dia handinika ny baiboly izy ary hanomboka mitoky anankiray isan'andro, handinika an'izany lalilaliny koa ary hanatsoaka ho inona ny tian'Andriamanitra ho heverina amin'izany andininy iray isan'andro izany. Nandritry ny taona 1970, 770, 870 no nanaovany an'izany fandinina an'izany, ary rehefa nandinika izy dia nahita fa tiany loatra ilay Jesosy. Izay ny vakiny tao anatin'izany tenin'Andriamanitra izany. Anankiray tamin'ireo zava-baovao hitany tao anatin'ny tenin'Andriamanitra tao amin'ny Daniel 9:4, izay fa fantatsika loatra ny amin'ny 740 sy andro. Ary nilaza mialohan'ny zavatra istranga mandritry ny taona 370 sy 470 io faminaniana io. No tereny fanahy izy mba hizaran'izany, koa satria izy tsy mpitoroteny dia nilaviny mandrakareva izany. Ary raha mbola nanery azy foana aza ny fanahy dia nangataka tamin'Andriamanitra izy mba hisy fanazavana marina kokoa, mafimafy kokoa. Ary nilaza izy tamin'izay fa raha misy mandray azy, raha misy milaza azy, misy mangataka azy hanazava izany vaovao mahafaly izany dia vonana ilaza izy. Tsy ampiadiny iray tao aorianan'izay dia nisy havany anankiray tonga nanontany izay zavatra hitan'ny William Miller tao anatin'ny tenin'Andriamanitra. Ary dia sositra izy tamin'ny voalohany, kanefa nametraka an'Andriamanitra ho loha laharana, satria olona mitana ny teny nomeny i William Miller dia nekeny zany, ary tamin'ny hoandrio no nanomboka nanao loha laharana an'Andriamanitra misimisy kokoa William Miller. Io faminaniana io dia nitarika fahadisom-panantenana lehibe, ary olona analinaliny no niandry ny fivian'i Jesosy tamin'io taona 470 ny 20 Oktobra, kanefa tsy tonga izy. Na izany aza nefa tsy fahatongavan'i Jesosy akory ny voalazan'io faminaniana io, fa nifindra ao amin'ny efitra masina indrindra ilay Jesosy izay andrasana. Ankehitriny ihany koa dia Adventista an-tapitrisany mitandrina ny andro 7 no miandry ny fiavian'i Jesosy fanondroany. Mihoatra ny 200 ny firenena efa mitandrina izany, manaiky izany, misy izany membre Adventista mitandrina ny andro 7 miandry ny fiavian'i Jesosy Kristy izany. Feno fanantenana izy ireo noho ny fahavononan'ny William Miller hizara an'izany faminaniana izany. Izao ny voasoratra, nanao an'Andriamanitra loha laharana i Miller, na dia natao fimehezana aza izy. Mampahery antsika izany. I Jesosy koa dia nahafoy ny zavatra rehetra mba hanavotana antsika. Koa izany fitiavana izany no aoka hanery antsika hanao ny fanjakany ho lahara-pahameny eo amin'ny fiainantsika. Raha eo ampanangonana ny ampahafolony sy ny fanatitra ny diakona dia andeha isika hanao fiaikana. Andeha isika hanao fiaikana mba hanao an'Andriamanitra ho loha laharana mandrakariva. Hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra rainay, misaotra izahay no ny lesona nomen'ny William Miller anay, ny amin'ny fiandrasanay ny fiavian'i Jesosy Kristy izay efa nifindra amin'ny efitra masina indrindra voalazan'ny bokin'i Daniel, ka mbola iainanay ankehitriny koa izahay dia
mbola manantena zany jesosy izany. Mety hoeveriny olo adaladala, mety afo ny zavarehetra kanefa Andriamanitra rehefa mametraka anao lohalarana izahay dia ianao mihitsy ny hiditra antsetra inonay zany, ary ameo fifaliana izahay ny amin'ny fiandrasana anao raha mbola maharitra ny andro ny tany. Tompo malalo, monay koa ny fahazotoana hitory ny teninao tahaka nataon'ny William Miller, tsy hangataka famantarana fotsiny fa omenao ny hery rehetra ka hanana ny fahasahiana rehetra mba azahoanay manatateraka izany. Ny tsara tsy voatonona tanterao aminay, mamela ny tsy fahamendreanay, fatononay ny amin'ny anaran'i Kristy ny vavaka, saotra Tompo malalo. Amen. Eo ampanatazantsika ny fanatitra dia feon-java-maneno no andeha andravaka ny fotoanantsika. Eo ampanolorantsika ny fanatitra ary dia andeha hiara-tsangana isika hanao ny hira fa 7 sy 200. O ny fanatitra entinay. Amen. Miarabantsika rankizy rehetra amin'ity sabata ity, da hoantsika andray afatra avy amin'ny tenin'Andriamanitra ho antsika ankizy. Tantara ao amin'ny baiboly any no andeha ho raisitsika, tantarana tovolahy, zazalahy ny tena marina, zazalahy anankiray zay tamin'ny alalan'ity zazalahy ity no nanaovan'i Jesosy zava-dehibe ho an'ny olona marobe. Mino fa efa haitsika ankizy zay tantara zay a. Voalaza ao amin'ny Mateo 4:10 misy an'ilay tantara, ary voalaza ao amin'ny Jaona 4:9 ihany koa. Inona ara le tantara? Ndao ara jerevantsika. Ao amin'ny Mateo 4:10 izy a, dia milaza le hoe ny nampihinanan'i Jesosy olona tsy omby 10,000. Dia zavatra nisehoranka izy tamin'io tantara io dia ohatrohatran'izao. Mino fa efa haitsika izy a, fa ndao ho jerevantsika kely. Nipita ny ranomasina Jesosy tamin'izay fotoan'izay, rehefa tonga dia teny ampita izy dia nahita vahoaka maro be efa niandry azy teo. Dia niakatra teo amin'ny tendrombohitra iray Jesosy, dia nanomboka nampianatra tamin'ireo olona ireo izy zany. Dia nampianatra izy, nanomboka maraina, ny atoandro,
ary rehefa riva ny andro mbola tio ihany reo olona reo zany hoe tsy nandeha lody andeha sakafo aloha de aveo velona indray ianao an jesosy fa nijanona teo foana reo olona reo ny aino an jesosy nampianatra rehefa riva ny andro dia hoy jesosy tamin'reto mpianany reto hoe omeo hanina am'izay izy vita zany zao le fampianarana vita de ozy jesosy omeo hanina izy fa teo foana reo olona reo izy teto amby foana izy reo fa omeo hanina izy teo mpianatra mifampijejery am'izay hoe jesosy ahoana moa nanomezana hanina ny reto olona be da be reto hoe na ividy hanina tahaky nina sika dia tsy ampy anyreto olona reto mihitsy fa zao nantanany reto mpianany reto jesosy hoe inona ny misy any aminareo izy izy inona ny misy any aminareo any de teo mpianatra sahirany any ko satria ay zareo tsy nitondra nininona ny tena marina tsy nitondra sakafo zany tena marina de nataon'izy ireo zany dia lasa nandeha nitady izy tany am'ireo olona reo hoe aiza misy nitondra sakafo de andao vakitsika ny ten'andriamanitra satria mahafinaritra le tantara de ao amin'ny jaona no andeha vakitsika amin'ny jaona toko fahenina de zao le voalaza n'lay ten'andriamanitra vakitsika ny andininy 9 sy ny 7 de ozy izy ny mpianany anankiray i Andrea no anarany raha lany Simona Petera nilaza tamin'i Jesosy hoe de zao ny tenen'ny Andrea tamin'i Jesosy ao amin'ny 9 de ozy izy misy zazalahy aty ozy izy manana mofo vary ordea anaky 5 sy azandrano madinika anakiroa fa ho ampoenina moa izany am'izao olona betsaka zao ay zay zavatra an'seo rehefa nandeha nitady tany amin'ny olona zany reto mpianatra reto hoe iza mba manana sakafo hoe sao de mba nisy mitondra sakafo nareo fa magaga raka izy de zao zazalahy kely anankiray no nahitana sakafo tany aminy de le sakafo netin'le zazalahy kely dia mofo anaky 5 de azandrano anakiroa zay sakafo anazy ny tena marina sakafo hoaniny mety hoe nampitondrainy ray aman-dreniny azy angambany fa magaga io dia aiky tsy nisy olona hafa akoatran'izay ve nitondra sakafo tsy fantatra fa voalaza baiboly zany de zay hoe le zazalahy io zany no nahitana mofo 5 sy azandrano 2 tany aminy de inona zavatra tenain' Jesosy de anamatio izy no milaza indray hoe oeto aty amiko Jesosy oeto aty amiko nafinaritra tamin'ity tantara ty raka izy de zao rehefa tonga teo amin'ity zazalahy kely ity zany i Andrea le mpianatr' Jesosy ka niteny tamin'le zazalahy hoe andao hoentina any am' Jesosy lay sakafonao de tsy nanday izy nanana hoe de inona zany no aniko tiany nampitondrainy dada sy neny anay tiany tokony sakafo ty fa hoana no omena indray de inona no aniko tsy nanao an'izany izy fa dia nanaiky lay zazalahy kely dia nomeny hoentina eo am' Jesosy le sakafo zay tokony ho anjarany mofo 5 sy azandrano aitsika ny tantara fa rehefa noraisin'i Jesosy le sakafo de nivavaka Jesosy de nasain'i Jesosy ny zaraina de aitsika ny tantara ninana avokoa ny olona rehetrarehetra ny lehilahy fotsiny no 5 ninana daholo ary mbola nisy ambony fily ambony aitsika le izy 12 sibika ny ambony lesonao raitsika raka izy tsotra ihany amin'ny alalan'ny zavatra kely mety ananatsika na de azaza azy isika na de akiza azy itsika dia amin'ny alalan'ny zavatra kely mety kely ananatsika raha hoentiny eo am' Jesosy dia azon'i Jesosy ampiasaina hanaovana zavatra lehibe dia lesona horaisina de zao andeha hoentiny am' Jesosy
izay ananantsika. Itsika ankizy mety manana zavatra isika izay nomenantsika, mety zavatra aranofo io avy amin'ray aman-dreny, azontsika ampiasaina mba hanaovan'i Jesosy zava-dehibe, mba ho fitahiana ho an'ny olona marobe, ho an'ny olona marobe. Lay zavatra kely avy amintsika rehefa nentina teo amin'i Jesosy dia lasa fitahiana ho an'ny olona marobe. Ny faniriana dia mba hitondra fitahiana ho an'ny olona ny ankizy tsiraray avy. Andao antsika hivavaka amaranantsika ny tohiteny ho an'ny ankizy. Jesosy eo ampio zahay na dia mbola zaza, mbola ankizy aza, dia azonao ho ampiasaina mba ho fitahiana ho an'ny olona rehetra. Dia tahio ny ankizy tsirairay avy mba ho tonga fitahiana ho an'ny olona rehetra ihany koa. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Ihaino ny ten'Andriamanitra antsika kanefa melo indrindra nitondran'ny mpanompony izay nosafidian'Andriamanitra hitondra izany teny izany a, dia andaontsika ihanoka ao amin'ny akantony toriteny arakira izay atolotry ny koralinantsika meloha izany toriteny izany. Mamerina ny fiarabanantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Tratra izao sabata izao ary mbola manana tompontsoa ihany koa tsika afaka mitsahatra miaraka amin'Andriamanitra amin'ity sabata ity, ary tompontsoa ihany koa izay omen'Andriamanitra antsika ny mbola ahafahantsika mandray ny ten'Andriamanitra amin'ity sabata ity. Andeha hivavakantsika mialohan'ny andraisantsika ny afatra avy amin'Andriamanitra. Rainay tsara sy masina indrindra izay ny an-danitro misaotra noho ny sabata izay nomenao mba hitsara anay. Anao ny sabata ka noho ny fitiavanao anay dia nomenao ny sabata mba hitsara anay ihany koa.
ka anisan'ny tompontsoa zay nananay tompo ny mandray fitahina avy aminao mandritra ny sabata ary indrina koa ny ahafahanay mandray ny afatra avy aminao mifampiresaka aminao mandritra izany sabata izany ary indrindra miankohaka eo anatrehanao amin'ny alalan'ny fiderana o Andriamanitro ampahitao fifaliana izay mandritra izao sabata izao amin'ny anaran'i Jesosy amen. Ny afatra zay omena tsika avy amin'ny ten'Andriamanitra dia ny hoe inona no sitrapon'Andriamanitra zay tiany ho tanterahina eo amin'ny fiainanao. Mivavaka tsika ilay vavaka nampianaran'ny tompo haitsika tsy anjery zany ao amin'ny Matthieu no milaza azy 9:9-10 dia haitsika manao hoe ho tonga ane fansakanao atao ane sitraponao ety antany tahaka ny any an-danitra. Efa mahazatra tsika manao za vavaka zany hoe atao ane sitraponao ety antany tahaka ny an-danitra fa fantany napetraka ry havana malala dia zao inona kay le sitrapon'Andriamanitra zay atao ary iza le manao sitrapon'Andriamanitra isika ve no anao sitrapon'Andriamanitra sa iza no anao sitrapon'Andriamanitra vitatsika ve ny anao sitrapon'Andriamanitra ary inona le sitrapon'Andriamanitra fantatsika ve le sitrapon'Andriamanitra raha mivavaka tsika manao hoe raha inay eo zay any an-danitra ho amin'ny sinanenarnao tonga ny fansakanao atao ane sitraponao ety antany tahaka ny any an-danitra. Ndao hojerevantsika mahakasika izany sitrapon'Andriamanitra izany inona le sitrapon'Andriamanitra ary iza kay le manao sitrapon'Andriamanitra. Raha mamakytsika any amin'ny Jona 1:5 Jona 1:5 dia zao ny voalaza le ten'Andriamanitra ndao ny vakitsika Jona 1:5 zao voalaza ny ten'Andriamanitra ary zao ny fahasahina zay ananatsika eo anatrehany raha mangataka zavatra araka ny sitrapony isika dia miaino atsika izy. Jereo tsara ny voalaza ny ten'Andriamanitra raha mangataka zavatra mivavaka zany tsika araka ny sitrapony dia miaino atsika izy. Dia lasa ihany netretra hoe za zany zao rehefa mivavaka tena araka ny sitrapon'Andriamanitra ve mivavaka ataoko raha manao fangatahana amin'Andriamanitra aho ohatra mangataka hoe Andriamanitra sitrano aho mety ao anatin'ny aretiny ianao dia mivavaka ianao Andriamanitra sitrano aho araka ny sitrapon'Andriamanitra ve le vavaka azy sy fangatahana zay nataonao zay tokoa ve ny sitrapon'Andriamanitra tsy fantatra zay no hojerevantsika amin'ity sabata ity hoe inona ny tian'Andriamanitra ho tanterahana eo amin'ny fiainanao. Raha mivavaka isika manao hoe atao ane sitraponao ety antany tahaka ny any an-danitra. Ry havana malala amaky ten'Andriamanitra anankiray isika zay hitarika atsika ary anome fanazavana atsika sahady ny amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ezekela 3:30 ahoana voalaza ny ten'Andriamanitra ndao vaky itsika Ezekela 3:30 dia zao ny voalaza ny ten'Andriamanitra ozy izy lazao aminy hoe raha velona koa o Jehova tompo dia tsy sitrako ino tsara tsy sitrako tsy sitrapon'Andriamanitra zany ny afatesany ratsy fanahy fa inona zany ny sitrapony ny alany ratsy fanahy amin'ny lalany mba ho velona izy miala amin'ny lalan-dratsinareo fa nahoana mo no te ho faty anareo taranak'Israely. Eto zany ten'Andriamanitra dia efa milaza amintsika sahady manao hoe raha velona koa Jehova tompo dia tsy sitrapony ny afatesany ratsy fanahy. Ry havana malala tsy sitrapon'Andriamanitra ny afatesantsika fa ny sitrapon'Andriamanitra dia ny ahavelona anao ny sitrapon'Andriamanitra. Zay mahatonga le hoe tsy sitrapon'Andriamanitra ane ny afatesan'izay maty
ka rehefa misy maty de indraindray a ataotsika hoe sitrapon'andriamanitra nahafatesan'le maty de hoy tsika hoe ny avanay dia natsony ray ody any aminy sy ny sitrapony ray no ny antsona azy ody any aminy sy ny sisa sy ny sisa. Tsy sitrapon'andriamanitra zany ny hafatesan'izay maty ary milazan'zany izy amin'ny Ezekela fa tsy sitrako ny hafatesan'izay maty ho Jehova. Ary eto de mbola manamafy izy hoe tsy sitrako ny hafatesany ratsy fanahy. Jereo tsara ny ratsy fanahy na dia ny ratsy itsika zay ratsy azany eo anaty an'Andriamanitra dia tsy sitrapon'Andriamanitra ny hafatesantsika fa ny sitrapony zany inona ka ny sitrapony de lazainy eo izy ny ialan'ny ratsy fanahy amin'ny lalany ka mba ho velona izy. Zay zany ny sitrapon'Andriamanitra voalohany zay ho fantatsika dia ny hahavelona anao, tsy ny hafatesanao fa ny hahavelona anao. Ary ny faharoa ny sitrapon'Andriamanitra ny ialanao amin'ny ratsy, ny ialako ny ialantsika amin'ny ratsy. Zay ny sitrapon'Andriamanitra. De raha mivavaka zany tsika manao hoe atao ane sitraponao dia azonao zany hoe inona ka le sitrapon'Andriamanitra zay tian'Andriamanitra ho tanteraka eo amin'ny fiainanao dia ny hahavelonanao ary ny ialanao amin'ny ratsy, ny ialanao amin'ny ratsy. De raha mitendray zany amin'ny Jaona voalohany toko fahadimy le vakisika teo hoe raha mangataka zavatra araka ny sitrapony isika dia miaino atsika izy. De azonao hainko zany ny tia zay ten'Andriamanitra zay ho lazaina hoe raha mivavaka ianao, raha mangataka ianao araka ny sitrapon'Andriamanitra ve le fangatahanao, fa raha araka ny sitrapon'Andriamanitra le fangatahanao de miaino anao izy. Ny sitrapon'Andriamanitra de ny hahavelona anao, ny sitrapon'Andriamanitra de ny ialanao amin'ny ratsy. Ny sitrapon'Andriamanitra ndao toizantsika ny ten'Andriamanitra mahakasika anty le hoe sitrapon'Andriamanitra ity. Inona le sitrapon'Andriamanitra ary iza no manatanteraka izany sitrapon'Andriamanitra izany. Mino isika fa samy tianao ny sitrapon'Andriamanitra avokoa eo amin'ny fiainatsika. Ary Jesosy ary moa de milaza an'izany Iana Mateo toko 7:1-2 de milaza Jesosy hoe tsy izay rehetra manao amiko tompotompoko no hiditra any fanjakany lanitra fa izay manao ny sitrapony raiko izay any an-danitra. Zany hoe isika zany dia mila manao ny sitrapony ray izay any an-danitra. Ny olana ny havana malala tena afaka manao sitrapony ray vetsika, tena vitatsika ve ny manao zany sitrapon'Andriamanitra zany. I apôstôly Paoly de nahatsapa izany izy teo amin'ny fiainany. De ahoana ozy izy ny teny apôstôly Paoly eo amin'ny Romana toko 12 de toko 7 azafady de zao no tenin'ny apôstôly Paoly. Ndao ny mba avakitsika ny teniny ao amin'ny Romana toko 7 dia ny 9:20 de zao ny teny apôstôly Paoly. Ozy izy fa fantatro ozy izy fa tsy misy zavatra tsara mitoetra ato amiko dia ato amin'ny nofoko, fa ato anatiko ihany ny fikasana. Jereo tsara, ato anatiko ihany ane ny fikasana fikasana ny aninona io, ny anao ny tsara, ny anao ny sitrapon'Andriamanitra. Satria milaza ny ten'Andriamanitra, milaza izy io apôstôly Paoly ihany no milaza any amin'ny toko 12 andininy 2 amin'le Romanina de milaza izy hoe aza manaraka amin'ny fanao zao tontolo zao fa miova fanavaozana ny saina hamantarana reo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady akasitrahana no marina. Izay tsara sady akasitrahana no marina, ny sitrapon'Andriamanitra. De hoy apôstôly Paoly amin'ny Romana toko 7 ary ato anatiko ihany ny fikasana ozy izy fa tsy ato anatiko ny fanaovana, ny atanteraka ny tsara no tsy ato anatiko. Ato anatiko ny fikasana anao ny tsara, anao ny sitrapon'Andriamanitra, saingy ny atanteraka ny tsara
de tsiana fa le sitrapon'andriamanitra ny atanteraka ny tsara no tsy ato anatiko. Ry havana malala, de miteny izy ao amin'ny Romana toko fafito io, de ozy izy apôstôly Paoly hoe tsy ny tsara zay sitrako no ataoko, le tsara de tsiana fa ny sitrapon'andriamanitra, tsy ny sitrapon'andriamanitra zay tiako no ataoko, fa ny ratsy zay tsy sitrako no ataoko. Ten'andriamanitra de mazava fa raha isika amin'izao tenantsika izao, amin'ny manofo atsika, tsy vitatsika ny manao ny tsara de tsiana fa ny sitrapon'andriamanitra. Ao anatintsika ihany ny fikasana hoe tena mba tiako mihitsy ny anao zany sitrapon'andriamanitra zany, zay tsara sady akasitrahana no marina, fa ny atanteraka azy ozy izy tsy ao anatintsika. Zao voalaza ny ten'andriamanitra, Jaona toko 4. Jaona toko 4 de andao vakitsika ny 15:30. Jaona toko 4 ny 15:30. Zao vaky nyteny amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy no miteny, de hoy Jesosy: fa tsy nidina avy tany an-danitra aho mba anao ny sitrapoko, fa ninona ozy izy? Ny sitrapony zay naniraka. Ry havana malala Jesosy irery any no nidina avy any an-danitra hanatanteraka ny sitrapony ray. Jesosy irery any no natanteraka ny sitrapon'andriamanitra. Ary eto ity izy de milaza mihitsy hoe tsy nidina avy any an-danitra aho mba hanao ny sitrapoko, fa ny sitrapony zay naniraka, ny sitrapon'andriamanitra. Jesosy no natanteraka ny sitrapon'andriamanitra. Ary raha tena ao anatinao ny fikasana ny anao ny sitrapon'andriamanitra, ny vahaolana, Jesosy ny vahaolana. Izy no tonga teto ambony tany, ary izy no natanteraka ny sitrapon'andriamanitra, de izy ny vahaolana ao anao. Raha ianao de tsy afaka ny anao sitrapon'andriamanitra, fa Jesosy no nanao ny sitrapon'andriamanitra sy natanteraka ny sitrapon'andriamanitra. Inara le sitrapon'andriamanitra zay tiano tanterahany eo amin'ny fiainanao. Jaona toko 4 ny 17:30 sy ny 50. Ndao vakitsika raha ny ten'andriamanitra. Zao voalaza, Jaona toko 4 ny 17:30 sy ny 50. Ndao vakitsika. Ary izao ny sitrapony zay naniraka. Inona ny sitrapony ny ray zay naniraka an Jesosy? Dia ny tsy amelako. Jesosy no miteny hoe tsy tonga aho mba hanao ny sitrapoko, fa ny sitrapony zay naniraka. Jesosy azy zao no manao ny sitrapony ray. De inona le ataon Jesosy? Ary inona le sitrapony ray zay tanterahan Jesosy? De ozy izy: izao ny sitrapony zay naniraka, dia ny tsy amelako isy very izay rehetra nomenay, fa tsangako indray amin'ny andro farany. Ry havana malala, ny sitrapony ray zay tiano tanterahana amin'ny alalan'i Jesosy de mazava. Ny tsy amelan'i Jesosy isy very izay rehetra nomeny azy. Izay ny sitrapony ray. Ary amin'ny alalan'i Jesosy no anatanterahana an'izay sitrapony ray zay. De eo amin'ny 50 de mbola mafisiny ray lay sitrapon'Andriamanitra. De zao ny voalazana amin'ny 50 de ozy izy: fa izao ny sitrapony raiko. Inona le sitrapony ray? Dia ny azony zay rehetra mijery ny zanaka ka mino azy fiainana mandrakizay, ary izao anangana azy amin'ny andro farany. Mazava ny ten'Andriamanitra ry havana malala. Ny sitrapon'Andriamanitra dia ny tsy amelana iso very fa mba hanana fiainana mandrakizay. Zay ny sitrapon'Andriamanitra. Iza no manatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra? Jesosy no manatanteraka ny sitrapony ray. Ho an'iza? Ho anao, ho ahy, ho atsika rehetra. Ka raha mivavaka tsika manao hoe raha inay zay ny an-danitra
ho amasinane naranao ho tonga ny fanjakanao atao ane ny sitraponao ety atany tahaka ny any an-danitra dia azonao ny voalazany ten'Andriamanitra. Jesosy manao ny sitrapony ray ho anao dia ho ataon' Jesosy ho anao sy eo amin'ny fiainanao ane ny sitrapony ray dia ny tsamelana isy ho very fambahanana fiaina mandrakizay. Ny faniriko ho anao sy ho antsika rehetra dia mba ho tanteraka eo amin'ny fiainanao tokoa ny sitrapon'Andriamanitra. Andehitsika hivavaka. Raha inay izay ny an-danitro, tanterao eo amin'ny fiainanay tokoa ny sitraponao. Jesosy Kristy eo. Aoka tsy ny sitraponay no tanteraka, faoka ny sitrapony ray no tanteraka eo amin'ny fiainanay amin'ny alalanao. Enao no manatanteraka ny sitrapony ray. Enao rery andry no afaka manatanteraka ny sitrapony ray eo amin'ny fiainanay. Dia ny tsamelanao isy ho very fambahanana fiainana mandrakizay. Misaotra Tompo fa azonay iainana teny ankehitriny izany sitraponao zany ka hatrana amin'ny fiainana mandrakizay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Isaorantsika Andriamanitra noho ny teny izay noentiny mpanompony teo ary isaorantsika ihany koa ny mpanompon'Andriamanitra nanaiky ho fitaovana ampitana izany sitrapon'Andriamanitra zany eo amintsika ka ny tenetra izay ny fampizarana teo ane dia mba hitoetra ampondrontsika tsirairay avy ary ahafahantsika miaina avy amin'ny tena sitrapon'Andriamanitra marina. Alohan'ny hitondran'ny pastora izay nitondra ny ten'Andriamanitra teo ny vavaka fariny dia andetsika hiaraka anao indray ampifaliana sy ampavitriana anomezana voninahitra sy idiran'Andriamanitra ny larakira 220 larakira 220 no andeha hiarantsika manao any an-tokantrano. Efa ivelomako toko Jesosy atao-poko ny fitiavanao nefa tikoko raha izao tontolo izao no andray ny fahasoavanao nefa fantatrao ny arebeko sy ny endrananako Jesosy ampidino eto toy ny fanahinao ampahendry ny olonao Jesosy. Ny fahalalako ny fitiavanao sy ny famonjena tolotrao anamelokay raha izao tontolo izao tsy lazako ny fitiavanao nefa fantatrao ny alemeko sy ny endrananako Jesosy ampidino eto toy ny fanahinao ampahendry ny olonao Jesosy. Tompo eno ny vavakao ampo ohirao ny fanahinao anafananazy sy ampaheranay ary ko hitaridalana oresehoanio ny alemeko miaino ny vavako Jesosy
ny fahasoavan'i jesosy kristy tompo ny fitiavan'andriamanitra ray ary ny fampiraisana avy amin'ny fanay masina ne ho amintsika tsirairay avy ary ho tanteraka eo amin'ny fiainantsika tokoa ne ny sitrapon'andriamanitra ka tsisy hovery isika fa anana fiainana mandrakizay amin'ny alalan'i jesosy kristy ilay mpamonjysika zay efa maty ka nitsangana tamin'ny maty niakatra any an-danitra ary ho avy indray handray antsika ho any aminy dia ho any amin'ny tompo mandraka ariva isika. Andriamanitra ne hitantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.